politika, sosialy, fiainam-pirenena, toe-karena, zava-misy, izany rehetra izany no hitanao anatin'ny vaovaon'ity tanindrazana. Ndeha horavana ny tsy fitoviana eo ampilatanantsika mandrakariva ny fiovana hoy Ramatoa Mbanivy Manenze, chargé d'affaires eo anivon'ny Masivo Afrikana Tatsimo eto Madagasikara. Ny ady sy ny tolona nanoerana ny fanavaka vaham-bolo-koditra, ny fahafahana sy ny fampanjakana ny rariny ary ny fanajana ny maha-olona no nahafantarana ny Nelson Mandela no io fanokana tenany ho fikatsahana ny fanasoavana ny mpiarabelona sy fitondrana ny anjara birikiny tamin'ny fikatsahana filaminana sy fahafahana izay indrindra no nanokana ny firenena mikambana andro iraisam-pirenena ho an'ny Nelson Mandela izay marina isaky ny 12 Jolay. Toy ny fanao isan-taona dia manamarika ity andro iraisam-pirenena ho an'ny Nelson Mandela ity ny Masivo Afrikana Tatsimo eto Madagasikara. 17 minitra mahery anaovana asa soa ho an'ny mpiarabelona tetsy Ambohibao Anteroka. Vehivavy miisa 700 avy eo atoerana no nisitraka fanentanana momba ny fahadiovana sy ny fidiovana, fampahafantarana momba ny Nelson Mandela, fampianarana momba ny fikirakirana sy fanodinana fako, fizahana ara-pahasalamana, fizarana tohana samihafa sy hanimasaka. Tsy androany ihany fa isan'andro no hanasana ny mpiarabelona mba hanao asa soa eny anivon'ny fiarahamonina, hoy ny eo anivon'ny Masivo Afrika Atsimo eto Madagasikara. Izany fiatsaram-bela tsy tsara ny nataon'ny mpanohitra ny fidy 100 isan-jato ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Miezaka mampangina izay mitsikera azy ny fitondram-panjakana mijoro ankehitriny raha ny fanazavan'ny antoko politika Front de Libération Nationale na FLN, ka antony mampamaivay ny fanenjehana ara-politika amin'izao io. Iny tena affaire interne na hoe raha tokantrano no anatin'ny antenimieram-pirenena iny. Ny mahavoafidy 100 isan-jato ny filoha ao satria iny no filoha itondrao. Fa ny hevitra ambadika izay hoe fahalan'iny 100 isan-jato zay no tokony ho jerena satria ho an'ireo mpanohitra izay ny fidy azy dia mahatsapa fa na n'olotra kandida raha tsy olany, ary nefa koa raha tsy andany azy dia aparefo ilay antenimieram-pirenena izay asany mandritra ny 5 taona. Lasa misy disadisa avy hatrany aty am-piandohana ny fiarahana izy ireo, nefa fantatsika tsara fa ny hevitra rehetrarehetra iarahana ao dia na ny tombontsoa iarahana rehetrarehetra ao zany dia anisany mitantana an'izany ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Fa raha ohatra ka mbola ny teo aloha ihany nolazainy fa itoy ary amin'ny continuité de l'État dia manohy ny ratsy vitany teo aloha izy zany dia izay no hitanay fa tena lesoka lehibe. Ny faharoa ny prime ministre izay tonga eo ny fitondram-panjakana mihitsy zany ny izay voalany teo dia tokony hatsapa hanavaka tsara ireo atao hoe opposition na ny contre, na ny mpanohitra zany na ny mpanohana. Izany zany dia mahazava ho azy satria prime ministre sy filoham-pirenena no tompo-kevitra amin'io kianina io dia tsy maintsy mitady ny fomba rehetrarehetra koa izy hampanginana anao mba hahafahany manatanteraka ny heviny. Dia izay no mahatonga an'io resaka fanenjehana ara-politika lazaintsika rehetrarehetra io. Izany hoy ny mpandrindra nasionalin'ny atoko Iada Jean Pierre no antony anatsikafona ireo mety ho eloka na adisoana ara-pitsaran'ireo olona tiana angina ary na henotsika ihany koa ny hoe antony ara-politika ohatra ny samborana ilay olona, kanefa rehefa mandeha ny fotoana dia misy antony hafa mifanohy foana mampitatra ny fitazonana ponja ireny kadra politika ireny. Maika moa fa raha ohatra hoe tena nataonao le izy dia vao maika anao tena ampangon'ny elabe ihany. Raha ohatra kosa tsy manana anao misy ny endrikendrika sy ny karazany, iny moa dia afaka tsy maintsy anaovana tolona zany amin'ny fanafahana ilay olona.